Ampitomboihatrany ny fahalalanao atao anatin'ny IBC News miaraka amin'ny Prime. Se former et s'informer avec CNTMAD dans IBC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Je loue ten bavau. Tsin fitondram-panjakana no isafitsy anendry fa tolotrasa misokatra no haikaroana izay hotan'ny jeneraly ny jirama vavao. Komity iraisan'ny ministera sy ireo teknisiana malagasy kosa no hifantana sy hijerin'ny olona mahafeny ny fepetra afaka hitantana ity orinasa ity. Manatra amin'ny 25 marsa ho avy izao ireo liana amin'izany hametraka ny antotantaratasiny. Anolotra tsena be goavana ho antsika eto andrenivohitra ny Canal 7 Events ao anatin'ny foire fouille de Pâques amin'ny volana aprily ho avy izao. Esika fampiratiana arabaritra izay natao anala ny fahasahiranany rehetra ao anatin'ny fanomanany fetin'ny Paska. Atratra hatramin'ny 50 sy 200 ny trano eva andravaka ny esika mandritra io andro io. Ampangainy, ho mpandainga sy manaparitaka vavao amin'ny tanila sy tsy marina, voarara tsihitra tao amin'ny Maison Blanche nanomboka omaly ireo orinasa gazety goavana toy ny BBC, ny CNN, ny New York Times, ny Los Angeles Times. Mazava fa manana ny fomba fijery manokana ity filoham-pirenena amerikana ity, tranga izay tsy mbola fahita tany amin'ny firenena goavana voalaza fa sangany amin'ny demokrasia maneran-tany ity. Fale ta fiaraka aminao indray tompoko lahy sy tompoko vavy ato anatin'ny IBC News amin'ny tsy alina ity koa miarahaba tompoko ary manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany ireo matohim-baovao avy hatrany ary no andeha hirosontsika. Vavao ny famokarana herinaratra tsy safidiny eo anivon'ny fitondram-panjakana fa antso misokatra no atao ahafahana mijery teknisiana sy manam-pahaizana manokana hitondra ny orinasa Jirama ny sokatra nanomboka omaly ny tolotr'asa andrasana izay tale jeneraly vaovao ho an'ity orinasa ity tafiditra ao anatin'ny firosoana amin'ny dingana narenana ny orinasa ny fanovana mpitantana io. Asa miandry izay ahazo ny toeran'ny tale jeneraly ny famerenana ny Jirama orinasa mahaleo tena arabola tanteraka hatramin'ny taona 20 sy 2000 amin'ny 25 martsa ho avy izao no hikatona ny fandraisana ny antotantaratasy ho an'ireo izay liana ho amin'ny toerana izay tale jeneraly ny Jirama izay. Eo amin'ny lafiny toekarenina kosa indray ny fanaiky ametraka ny fandriam-pahalemana an-dranomasina ary fomba na sécurité maritime amin'ny fenitra iraisam-pirenena ny ministry ny fitaterana ny indostria ary ny sehatra tsy miankina isorohana ny fitrandrahana arena antsokosoko toy ny andramena sokatra sy ny sisa fiarovana ny sisin-dranomasina ary fampianana ny fanjonoana tsy ara-dalàna fanatsarana ilaina apetraka kosa nefa ny fangaraharana eo amin'ny tantanana sy ny fanatanterana ny tetikasa manerana ireo seranatsambo eto amintsika Ravira Zafimahenina sy Gina Rajaonarisoa. Tombony andrehitra hoy ny filohan'ny fikambanana orinasa tsy miankina nametrahana ny fandriam-pahalemana an-dranomasina ialana ny fanondranana repirenena sy isorohana ny fifananana tsy ara-drariny. Raha ohatra ka ahondrana tsokotsoko ny arenan'ny Madagasikara tsisy mahazo tombony amin'izany fa ny mpanondrana ihany mahazo tombony dia vomafy ny firenentsika. Faharoa manarakarak'izay le nyresahana teo le concurrence déloyale ny zavatra lehibe amin'ny mpandraharaha satria raha ohatra ka tsy voafehy tsara ny entana miditra ka manotoana ny famokarana eto toerana amin'ny tsirarina dia tsy mahazo tombontsoa amin'izany ny mpandraharaha ka izahay zany dia manaiky mihitsy ny ametrahana an'le hoe sûreté sécurisation ny seranana tsambo eto Madagasikara. Apetraka tsikelikely ny tetikasa izay miandry ny fantarana ny seranana tsambon'ny Tomasina sy Toliara fotsi ny olana hatramin'izay tsy nahatanterahan'ny ACD na advance cargo déclaration toy ihany koa ny tsy fisiana appel d'offre amin'ny tetikasa. Firenentsika samy niarina anaky teo ilaina ny fametrahana sûreté sécurité maritime
ary fomba sy manaraka ny norme iraisam-pirenena. Ilaina ny mametraka ny fandrahany mangarara ao anatin'ny fandefasanetana, ny fandraisanetana any amin'ireny seran'ny sambo eto Madagasikara ireny. Samy manaiky zany ny transparansa, samy manaiky traçabilité ny zavatra aondrana, ny zavatra raisina, satria tsika dia mila mifehy ny fifandraisana amin'ny alalan'ny seranatsambo, satria betsaka ny arena ny firenentsika no very. Ny fanaraha-maso ny entana miditra sy mivoaka, ny fangararana takiana amin'ireo tompony andraikitra ary fandraisana anjara an'ireo mpisehatra rehetra ny tanjonandrasana. Anisan'ny tetika asa tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny ACD, izany hoe volalohan'ireo mpandrarato ny hetra amin'ny fandranana sy fanafaranentana. Zavatra tena ny hita tao dia niara nanaiky. Nanaiky zany na ny eo amin'ny sehatra tsy miankina fa tsy ny kontra ny ACD mihitsy zareo, fa zany hoe ny fomba hoe anatanterahana sy fomba fanatsarana ny tsaratsereny. Fiovana lehibe no andrasana eo amin'ny sehatry ny fitaterana andranomasina, tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena sy fanatsarana ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Eo amin'izay vaovao ny toekarena izay hatrany hiroso amin'ny fametrahana ny velaratany manokana ho an'ny fampiasam-bola momba ny fambolena sy ny fiompiana na ny zaida ihany Madagasikara fafana mametraka velaratany 2.3 hektara ho an'ny fitrandrahana amin'ny fiompiana sy fambolena no tratrarina ao anatin'ny folo taona ho avy. Misokatra ho an'ny mpandraharaha rehetra ny fidirana an-tsehatra amin'ny fanatanterahana tetikasa ao anatin'izany. Clarisse Razaire manana sy mampionina Andrianjalala. Araka ny nambaran'ny filoham-pirenena, laharam-pamehana ny ampiroboroboana ny tontolon'ny fambolena, tanjona tratrarina ho an'ny Madagasikara ny fahatongavana amin'ny fizakatena ara-tsakafo sy ho lasa sombotra ranomasom-be indiana. Amin'izao fotoana izao, hiroso amin'ny fametrahana ny velaratany manokana ho an'ny fampiasam-bola any amin'ny tontolo ambanivohitra na ny ZIA isika eto an-toerana. Velaratany hatramin'ny 2.3 hektara no tratrarina ao anatin'ny ZIA ho anatin'ny folo taona. Izay ny ady hevitra ataontsika eo izany amin'ny ametrahana ny hoe ZIA zone d'investissement agricole. Zany ireo velaratany lehibe ahafahantsika manao tolotra mba ahafahan'ireo mpanam-bola de toerana avy any ivelany hiasa any amin'ny tontolo ambanivohitra. Izay ny arahana ministera maromaro amin'izao fotoana izao, indrindra fa ministeran'ny fananantany sy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana mba ahafahana mampirindra n'izany hevitra lehibe tsinona le hoentina toana lehibe, le hoentina fampandrosoana, kanefa mila fandaminana aty avanjakana, mila filan-kevitra ihany koa amin'ireo olona maro samihafa, olona misery ratany fananantany zany sy fampandrosoana ambanivohitra. Zay le filan-kevitra hoentintsika eran'ny Madagasikara arak'izay tratra mangalana ny hevitra andrafitantsika n'ilay lalàna amin'ny fehiny zany. 20% ny velaratany tokony ambolena manerana ny nosy ihany no efa voatrandraka amin'izao fotoana izao. Ny fitrandrahana ny 20% ambiny tsy miasa io no tanjona ao anatin'ny tetikasa ZIA. Ireo tany tsy mbola misy miasa mihitsy no trandrahana ao anatin'izany ho hiatrany ny fanazavam-minitry ny fiompiana sy ny fambolena. Misokatra ho ampandraharaha rehetra eto an-toerana sy any ivelany ny sehatra amin'ny fanatanterana ny tetikasa. Mijanona ho an'ny Malagasy ihany anefa ny tanina dia eo aza ny fisian'ny mpandraharaha vahiny hitrandraka izany ho ny fanazavana. Averonay mandefa lalàna antsika dia tsy mahamela ary tsy hamela mihitsy ny fivarotana tany amin'ny vahiny izany. Zany le resaka anatsatsona n'ilay ezaka lehibe ataon'ny fitondram-panjakana hoe io indray fa amidiny zareo ny tanindrazana. Amidy ahoana ny tanindrazantsika? Foana ny tanindrazantsika no amidy fa hialana amin'ny fahantrana no ahafahantsika mitarika ny olona ao anatin'ny fitoniana fandaminana an'izany fiarikarena zany. Ho fametrahana lalana amin'ny feny fitrandrahana ny velaratany ho an'ny fandrarana momba ny tontolo ambanivohitra ity, misy ny fakan-kevitra tanterahana manerana ny nosy. Teto Analamanga no nanomboan'izany tamin'ny alarobia 20 febroary lasa teo. Raharaha momba ny EPP Antanimbarinandriana nilaza Marka Ravalomanana fa an'ny kommuna ny EPP fa tsy an'ny ministera fanambarana izay mifanipaka amin'ny voalaza ny lalàna momba ny fitantanana ny sekolim-panjakana araka ny fanazavan'ny ministry ny fanabeazana. Clarisse Razaire manana sy mampionina Andrianjalala no nanao ny fanadidiana. Filambany ve sa fanararaotana fotsiny amin'ny mampanolotsaina manokana ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra azy? Tsy ankisalasalana no nanambarany Marka Ravalomanana fa ny kommuna ny tompon'ny EPP no resany manokana mikasika ny EPP Antanimbarinandriana na mafisy ny fahamasimandidy amin'ny fitantana ity sekolim-panjakana ity ny kommuna Antananarivo renivohitra ka tsy tokony hijapahan'ny ministera izany. Nilaza teto amin'ny kommuna androany fa tsy misy zany eo amin'ny fitondrana zany dia nilaza hoe anaza ny EPP.
dia hoe tokony tsy ilaina amin'ny banky karakarain'ny commune, tokony tsy atao ny fanampian'ny commune ny EPP na ny fokontany any commune ny EPP fa izy olona manampy eo raha te hanampy izy raha basoa raha batsara fa tsy izy ny tokony anakatsakany satria eny koa amin'ireo amin'ny fitondrandreo fa hoe izy ny tompony zany milaza hoe anka ty nyfampianarana ampianarana ny ampianarana hafa any fa ny commune tompony andraikitra amin'ny EPP. Bodingerina fiheverana ny rehetra ho tsy malala na inona na inona, izay no aza maritana ny fihetsika ity filoham-pirenena teo aloha ity. Ny aloha izany, efa nanazava ny ministra Paul Rabary fa misokatra ho any rehetra amin'ny fanampiana sy ny fiaraha-miasa amin'nyitony sekolim-panjakana itony. Notsipihy mazava kosa fa ny ministera no mitantana ny EPP ary tompony tany misy ny sekolim-panjakana araka ny voalaza ny lalàna hoy izy. Ny EPP manerana ny nosy dia ministera fanabazam-pirenena mitantana azy amin'ny alalan'ny Brenna Siscoa Chefsaky. Ny ny fanomezana mataona sefisa fandrindrana asa daholo ny formation iza manofana mpianatra amin'ny EPP ministera fa ity tsy azonareo na mbola tsy fantatra azy eo ny tany rehetra izay misoratra amin'ny hoe ministère d'éducation nationale anaran'ny EPP dia affecté amin'ny ministère fa raha ohatra tany commune le ka vao miditra hoe EPP dia tsy maintsy affecté na ministère zany hoe ministère mitantana azy. École communautaire na hoe école izay a sady tsy privé tsy publika anjara ny commune fa rehefa école primaire publika dia ministère. Ny fitantanana ny EPP sy ny fandaminana izany no isany antompisin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Maneran-tany hoe ny ministera ny fanabeazana no mendraikitra ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga fototra. Raha tsy ivina, ny fananganany ity trano famakiam-boky eto amin'ny EPP Antanimbary Nandriana ity no antony nampiakam-peo ny mpitantana ny Antananarivo renivohitra. Nanambara ny ministra tompony andraikitra fa tsy mametraka olana amin'ny kaomina mikasika ity raharaha ity, tsy tokony ampidirina ty hevitra politika ny fanabeazana hoy ny ministra Paul Rabary. Ny sitin'izany ho resaka politika nefa ny andefimandrin'ny ben'ny tanàna na Antananarivo. Marihina fa tetika asan'ny vadin'ny filoham-pirenena hotokanana amin'ny valomaritsa ho avy izao ity tranomboky vaovao ho an'ny mpianatry ny EPP Antanimbary Nandriana ity. Ny tokana ny fiangonana vita fanavozana Santa Poly Anglikana Ambatoarana nandroany 5 Febroary 7/2020 ny filoham-pirenena Malagasy ery rajaonary mampiana ny taona 2028 no niorina ity fiangonana Anglikana ao Ambatoarana ity ary anisan'ny fiangonana naorin'ny misionera voalohany teto Madagasikara no sady toeram-pampiofanana ireo eveka sy presbitera ihany koa simba sy antitra ny drafitrasa ka nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministera ny kolontsaina sy ny vaky fa hiantoka tanteraka ny fanamboarana sy ny fanavaozana ity fiangonana ity nanomboka ny volana aogositra 5/2020 vita sy no hatsaraina tanteraka ny fiangonana amin'izao fotoana izao fotoam-pivavahana natao isaorana an'Andriamanitra izay notarihiny Monseigneur Ranarivelo Samuel Jaune no nanomboana ny fotoana fiangonana nampita fampianarana sy tenin'Andriamanitra ity fiangonana ity hoy ny filo ery rajaonary mampianina ka rary ny raha navozina tahaka izao izy tafiditra ao anatin'ny vakom-pirenena rahateo moa ity fiangonana ao Ambatoaranana ity nanolotra vola mitentina 4,000 ariary ny filo ampiasaina ao amin'ny fiangonana. Fa iny ihany koa no etintsika miampita amin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto mandra-pitafa vetivety ary CNT Mag, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am ftona rehetra. Ni CNT Mag dia manofana am sciences de la société, droit, gestion, sciences économie, commerce, communication. Ni CNT Mag dia manofana ihany koa am sciences et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNT Mag dia manome diplôme panjakana manerana an Madagascar. CNT Mag, apprendre et réussir en toute liberté. Mekan Davis en cabaret inédit. Revivez leurs meilleurs morceaux le vendredi 3 mars à partir de 19h au Scandale Buffet à Kornjan. Vente de billets, Canal 7 Vidéo à Kornjan. Info line 034 49 701 37. Mekan Davis en cabaret. Sponsor média Dream In, Dream On 93 FM, IBC TV, IBC FM 90.
nouvelle tendance chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tinsbat et Béorirk. Téléphone 22 561 73. Pour mener à bien les préparatifs du plus beau jour de votre vie, Canal Cet Events vous invite pour sa 9e édition du salon de mariage et de la réception, les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Rencontrez les meilleurs prestataires, repérez les prochaines tendances pour vous inspirer, trouvez des idées originales et différentes. Plus de 100 exposants seront présents pour faire de votre jour J un moment unique. Wedding planner, décorateur, traiteur et pâtissier, coiffeur et maquilleur, vidéaste et photographe, bijoutier, vendeur de vin et champagne, boutique de mode, robe de mariée, costumes, carterie, salle de réception et tête de cortège. Vous y trouverez aussi diverses animations telles que démonstrations de coiffure, défilés nuptiaux, défilés de garçons et filles d'honneur, dégustations gratuites et d'autres surprises. Alors rendez-vous au salon du mariage et de la réception les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Sponsor ANC Hotel et ANC Palace Ivat. Sponsor Media, Dream In, Dream On 93 FM, ABC TV, ABC FM 90. Verna indray ato anatin'ny ABC News isika no izantsika azy ny resaka toekarena nolotra tsena be goavana ho antsika eto andrenivohitra ny Canal 7 Events ao anatin'ny foire fouille de Pâques amin'ny volana avrily ho avy izao etsika fampiratiana arabaritra izay natao hanala ny fahasahirana ny rehetra ao anatin'ny fanomanana ny fetin'ny Paska hatratra hatramin'ny 15700 ny trano eva andravaka ny etsika mandritra io efatra andro io hisy ihany koa ny sehatra ho an'ny fialamboly ao anatin'izany arao ary ny fanadidiana izay ao anatin'ity fanadidiana dokam-barotra ity. Lehibe ho an'ny fanomanana ny fetin'ny Paska. Anotra fampiratiana arabaratra goavana ho an'ny mponina eto andrenivohitra ny Canal 7 Events amin'ny enina ka hatramin'ny 6 aprily ho avy izao. Etsika izay ahitana trano eva hatramin'ny 15700. Ho fanomanana ny fetin'ny Paska dia manomana etsika goavana ny Canal 7 Events. Ny Canal 7 Events moa dia voafantatrantsika amin'ny fikarakarana etsika toy ny salon sy ny ohatran'izany fa amin'ity izany dia foire fouille de Pâques no homan'ny Canal 7 Events ho an'ny mponina eto Antananarivo sy ny manodidina azy. Ny ao anatin'izany foire izany dia izy mpandray anjara be dia be maro samihafa 15700 no mihoatra trano eva ho hita sy andrasana amin'izany ho atolotra ho an'ireo mpitsidika ny foire fouille de Pâques. Araka ny voalaza teo, 100 ny trano eva andravaka ny fampiratiana mandritra efatra andro io, ho itetehan'ny toerana avokoa izay ilaina rehetra, manomboka amin'ny fitafiana, ny kojakoja tokantrano sy ny momba ny fiara sy ny maro hafa. Trano eva 15700 no hitantsika ety, zavatra maro isan-karazany zavatra ho hita ao anatin'izany ao, ao ny resaka akanjo, ao ny resaka kiraro, ny fanaka ao tokantrano, ny fiarakodia, ny moto, bisikileta, finday, solosaina,
ny kilalao an'ny ankizy a ho hita ihany koa fanentanana manokana zany toerana manokana fa ny ankizy milalao na ny hoe fete foraine zany izay ny tena mahafoarany foara ankoatra ny trano eva isy ihany koa ny sehatra ho an'ny fialamboly indrindra ho an'ny ankizy sy ny tanora tsy adina ao anatin'izany ny toeram-pisakafoana ho fanomezana fahafahampony mpitsidika sy mpandray anjara rehetra misokatra ny fisoratana anarana ho an'izay rehetra liana fandraisana anjara ao anatin'izany tanay ireo mpandray anjara zany araka ny efa nyteneniko teo a tsy mifidy sehatra le izy fa ny sehatra rehetrarehetra zay mahatsaro tena hoe te andray anjara amin'izany foara izany dia tongava mirary dia mirary ny tsara ny fandraisana anjara koa dia tongava tsy mifidy hoy aho teo a dia mamerina foana ny fanentanana izahay a mbola malalaka ny toerana fa nefa voafetra ihany koa rehetra liana andray anjara zany ao anatin'izany foire fouille de paka izany tongava misoratra anarana eny amin'ny fouillebeny canal set events eny ankorondrano amin'ny meuble juimine na ihany koa afaka miantso a ny laharatarbi zay misoratra eo amin'ny fahita lavitra entina aminao eto amin'ny fotoana manaraka ny fanadidiana momba ny village voara anatanterahana ny hetsika sy ny mombamomba ny toerana anaovana ny fampiratiana Lafo mavao hafa kosa indray lalana iray 5 kilometatra amin'ny 4 kilometatra eny amin'ny lalana mampitohy ana Pitatafika sy Fenorivo no tsy ahitana panneau solaire intsony sy batery mpangalatra iray sy mpividy iray no trateky ny zandarimaria teny antoerana amin'ny ankabeny plaque solaire misa 430 izao no tsy hita tsy eo ihany nefa no hitrangana izany efa hitana banga sadiny eny amin'ny lalam-baovao eny Soavy Masoandro iny araka ny fanazavan'ny mpandinika fiarahamonina ny fanatrana efa ela ny ainana ka nanimba ny rafim-piarahamonina teto no mahatonga ny fanimbana ny fananana iombonana tahaka ireny Francois Rakotomanga sy Gina Rajonarso. Ho any amin'ny lalana mihazo an'ny Fenoarivo efa intelo ny mpanao gazety notatra ny vavao sy nampita ny alatra ireo takelaka mandeha amin'ny masoandro manazava ny andrinjiro manamborona iny lalana iny. Ny zavanisy nilaza ho nandray andraikitry ny kommuna sy mitandro filaminana voankasika izany saingy hita miariary fa tsy naomby izy ireo ary tsy nahavita tany andraikiny very sy misy mangatra ihany ireo fanana iombonana. Lalana eo amin'ny ray 5 kilometatra tahaka izao no tsy ahitana plaque solaire intsony mangony fotsiny ny batery izay any amin'ny ray metatra miara amin'ny tany na dia efa misy aza ny fisafoana ataon'ireo mpitandro filaminana tsy mahasakana ireo manao ny asa ratsy izany tamin'ny talata teo izao olona iray no tratra hanaka batery teny an-toerana angadikely tahaka ity no entiny akana izany araka ny fanazavan'ny chef de poste eo Pitatafika ny fitadiavana no antony anaovana izao asa ratsy izao amin'ny sasakala no tena anaovan'izy ireo izany ny fandraisana andraikitry ny zandarima aloha tsy eto efa ela ny nanomboka ary mbola mitohy ny panneau solaire le izy moa ao anatin'le misorana koa no akan'ny olona anazy ny andray na le amin'ilay sasakalina dia tsy dia araka loatra hoe amin'ny firy ka hatramin'ny firy fa zay zao a efa miezako miambina na zay so mijoro ety zao ary miambina dia fandraisana ndraikitra efa misy moa vokatsa azonay tety efa nisy tsatsa mpangalatra dia tsy hay zay mbola fandehany fa mpanneau solaire aloha hoe raha mahita fa efa miabanga na mibatery efa mety hita foana nanomboka teo amin'ny ray taona teo zao ireo panneau solaire ireo tsy nisy raha ny fandraisana andraikitra ny gendarme aloha hatra dia ohatra mbola tsisy aloha hatramin'izao sady tsisy fijerenina mihitsy hoe amin'iny hoe mety vely izy sa tsy mety fotsiny eo ihany eo hatramin'izao tsy maintsy tonga any amin'ny haratra ve izany ny fanitranana sy ny tsy fananana tsy mbola ao an-tsainy malagasy ve ny toetsaina mikaroka sy tia mivoatra olana hoy ny mpampianatra iray ny tsy fisian'ny fahatahorana lalàna intsony noho ireo krizina anjakan'ny gablaraka teto amin'ny firenena tsy nateraka angalatra izany fa matetika ny fahantrana no mahatonga ny olona angalatra kanefa ifahantrana koa aloha zaho fa nisetra amin'ny andron'ny kristy fa nisy mpangalatra ka ny tiako lazaina dia hoe mifangaro daholo izany amin'ny fahantrana sy ny rafitra enina amin'izao fotoana izao zany hoe mitarika ny olona angalatra zany le fiarahamonina amin'izao fotoana zao miankina miaraka ny fahantrana fantatritsika moa izy fiteny frantsay hoe la crainte des gendarmes et le commencement de la sagesse
zany efa tahorana ny hery famoreta zany dia mety homoka miendry. Amin'izao fotoana izao a, tsisy fatahorana gendarme intsony, zany hoe matsapa izy afaka manao izay tiany atao anatin'ny rafitra anankiray dia manao izay tiany ataony izy. Tamin'ny andro taloha zany tainombonivadika raha tsy alainao izy ankehitriny, ny ombony mihitsy ny angalariny. Hitanao amin'izay ilay zavatra fa tena manahirana be. Niakatra fitsarana androany ireo olona roa tratra tamin'ny talata teo. Ireo efa da talohan'izy ireo kosa dia miandry fitsarana eny Tsiafa amin'izao fotoana izao. Amin'ny ankapobeny, tsy tia fivoarana ny Malagasy na dia efa mitadiny sy manao ny fomba rehetra amin'ny ampandrosoana ny firenena aza ny filoham-pirenena, enjana ny manarana rehefa be ny mpandrava. Lasa bizina vaovao eto amintsika ny alatra fananam-bonana vita amin'ny vy sy izay tena ilain'ireo mponina. Ankoatra ireo alatra balisy teny Masay izay natratrana olona telo manomboka tsita kelikely ireo mpanao solera sy ireo batery eny amin'ny digy anosibatrana lalam-bavao indrindrany eny amin'ny digy feno arivo. Eo amin'ny lafiny ara-tsosialy kosa indray fikambanana iray eny amin'ny faritra Ampitatafika sy Atsahadita iny no manana ezaka anao fanamboarana ny lalana izay mampitohy ireo tanàna ireo manoloana izay, dia misy ny hetsika ataon'izy ireo mba hampitomboana ny mpikambana ao amin'ny miantso ny zanaka ampielezana amin'iny faritra iny sy ny mponina eny an-toerana izy ireo mba hahafahana mahatratra izay tanjona izay. Mikaiara Zanadrakoto sy Thierry Randrianarimanana. Mimifa na miara-miezaka ho fampiovarana fikambanana izanaka ampielezana eny amin'ny faritra Ampitatafika sy Antsahadita izay manatanjona amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy eny amin'ny faritra iny. Maro ny ezaka efa nataon'izy ireo ary manana tanjona hanatanteraka hetsika sosialy ho hanatsarana ny tanàna eny izy amin'izao fotoana izao. Izay zany a dia solotena ao amin'ny mimifa na hoe miara-miezaka ho fampivoarana amin'ny tanànan'iny a Ambomiadana Ampitatafika zany a lalana makany Antsahadita iny. Ny tanjona ny kendrena izany a dia resaka fanamboaran-dalana ary miezaka lavidavitra kokoa zay ao aoriana, fa zay zany ny enganay a fa rehefa avy eo zay hiditra amin'ny ara-tsosialy sy ny resaka tontolo iainana sy ny zavatra maro ho antoky ny fampandrosoana ny faritra misy anay. Izay a dia niorina teo amin'ny volana novambra 2020 teo zany. Ary nisy a ny ezaka efa nataonay a natao voalohany zany a dia ny antso ny olona rehetra eny an-tanàna zany a mba hiditra amin'ny fikambanana ho amin'izany fampivoarana izany. Lalana tsy nisy fikarakarana atao anatin'ny 30 taona no ezahana ho atao amin'izay mampitohy any Ampitatafika sy Antsahadita. Mbola tsy ampy amin'ny fanamboarana io lalana io anefa ny oentimanana eo ampelatana izy ireo amin'izao fotoana izao, ka izay no antony anaovan'izy ireo ezaka amin'ny fampitomboana ny mpikambana ao aminy. Dia ny ezaka fanamboaran-dalana aloha izany anomboanay azy. Efa misy apport amin'io fikambanana io a avy amin'ny olona tsara sitrapo sy ny malala tanana avy amin'ny faritra atsimondrano io zany izay mampiasa ny lalana manomboka miakatra eo Ampitatafika hatrany Antsahadita. Dia mbola miantso sy manentana trany a ny mpiaramonina sy ny nanjanakam-pelezana izay mampiasa ny lalana iny, ary indrindraindrindra ny angatahanay a dia miantso ny fitondram-panjakana mahefa hanampy anay amin'izany fikasana lehibe zany. Efa matratra eo amin'ny 50 eo zany izay, ary mbola miantso ihany koa ho an'izay olona afaka hanampy zany mbo hiditra ho isam-pikambana. Manao antsoavy ny zanakam-pelezana sy mponina amin'ny faritra iny noho izany izy ireo mba hifanampy amin'ny fanatanterana izany tanjona izany. Tsy izany amin'ny fanamboaran-dalana io ihany ny hetsika ho an'ity fikambana ity, fa isany koa ireo hetsika ara-tsosialy maro mba hanatsarana ireo tanàna ireo. Dimy andro taorian'ny fanaovana sonia teo amin'ny KNAPSA sy ny ministeran'ny atitany miroso amin'ny atrikasa fanofanana amin'izao fotoana izao ny komina 50 ao amin'ny faritra Bongolava. Tany Bongolava no nosafidin'ny tahirim-pirenena nanokafana ny taom-piasana 7/2020 tsy maintsy manaraka ny lalàna velona ny mpampiasa rehetra. Nanomboka tamin'ny taona 4/2020 dia isan'ny fandaniana tsy maintsy ataon'ny vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana ny karama sy ny latsakembiky ny mpiasa izay tsy maintsy hita ao anatin'ny tetibolan'ny kominina. Amin'izao mitetina 50 miliara ny trosa tokony alohan'ireo vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana manerana nosy amin'n'ity tahiry ara-tsosialy ity, hitsinjovana ny fahanteran'ireo mpiasa eny anivon'ny faritra sy kominina ireny. Arahantsika ny fanampim-panazavana. Io nivon'ny KNAPSA ary tokony izany no fomba fijery
ho an Madagascar e le mantua dia ni fa panchuna de tutuni avieti amte na falani e verna ho ambani tunda di mene mfutan zane lakani mkomune zane dia mfutuna e mfufati ka onat mzane tunda ujerena manukana vuruwa tunda ni mikiaskia ni uulana amni fifanresa na mknapsa amni atoki fanifana nedidi isakarazana nulana dia lenaton teolo zaifona nilatsika sinandu teolo anki avesaka watsika tsy maintsy tadiavina foana ny vaaolana ny fantatrareo fa ireny latsakemoka zay alolo indretrireto dia alo tsy ho an'ny deziemy knapsy na ho an'ny pesiany knapsy na ho an'ny esizeny ministra na ho an'ny ministra fa kosa alohantsika ihany ho an'ireo olona mpiarana sanatsika inonivy vondrom-pahoaka paritra tontolon'ny fanabeazana sy ny fitezana skoto ny ara-nankalaza androany ny andro ny fifampatsiarovana ny iray feo ny skoto zazavavy eto Madagasikara ny mpanazava ny kiady ary ny fanilo nankalazaina tamin'ny alalan'ny lalao ny raisan'ny rehetra sy fanentanana isan-karazany izany Ravo Razafimahenina sy Gina Rajanarso. Sanandray anjara tamin'ny lalao avokoa androany fikambana skotisma zazavavy eto Madagasikara. Fito alahisa no isampikambana eto amintsika, mpiazona eo amin'ny sehatra rehetra, ara-panahy, ara-batana, ara-tsaina, ara-moraly ary ara-pitsepo. Ireo fikambanandreo samy manabe ny ankizy vavy araka ny fomba skotisina sy araka ny aim-panahy iaina ny fikambanana. Ary manana viana izahay dia ny hoe anome sehatra ny ankizy vavy ho amin'ny tsara hatrany. Mitombo lohahevitra ny savidiana ho amin'ity taona ity. Fitombon'ny ankizy vavy manodidina ny tontolo misy azy, hitrandraka ny talentany ary hanaovan'ny fanoloran-tena no fahavolombelon'i Jesosy Kristy. Ny mitombo eritreretina amin'io dia hoe ny ankizy vavy tsirairay avy dia afaka manana sehatra ahafahany mitombo mba ho lasa olon-dehibe, olona vanona sy vonona ary fahavolombelon'i Jesosy Kristy. Mitombo ihany koa amin'ny fanabeazana sy ny fahafantaran'ny tenany sy ny fampivelarana ny talentany. Mitombo amin'ny fifandraisana sy amin'ny fifankatiavana amin'ny skoto zazavavy maneran-tany. Ny sampana mavo efatra hatramin'ny 13 taona, ny sampana maitso 20 hatramin'ny 17 taona ary ny sampana mena 18 taona no mihoatra no tafiditra ao anatin'ireo fikambanan'ny skotisma zazavavy eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao, vehivavy mpanazava vahiny valo no tonga eto amintsika hifampizaratra akaiky amin'ireo mpanazava mandritra ny enim-bolana. Eo amin'ny lafiny sosialy ato anatin'ny ifanampy ankizy mila fitsaboana sy mitady fanampiana no entina aminao Tsinjo zazalahy kely 7 volana voan'ny aretina menengo encéphalite tuberculose atsabonao be felatanana fanafody 10 tavoahangy amin'ny vidiny iray hetsy ariary no ilaina amin'ny fitsaboana azy amin'izao araka izany farafahakely ny vola iray tapitrisa ariary no ilaina amin'ny fanafody ny reniny izay efa nivarom-pananana amin'ny hitsaboana azy mangataka ny fanampiana amin'ireo izay malala tanana araka izany izy ireo fanadidiana. Izy no rakotony aina Tsinjo ny aina Elino 7 volana tapa-bolana no natongavan'izy ireo tato amin'ny hôpitaly ary vola maherin'ny 7 tapitrisa ariary no efa lany tamin'ny fitsaboana sy ny fividianana fanafody. Efa nivarom-pananana ny reniny, efa nangataka teny amoron-dalana nentina nitadiavana vola hitsaboana azy, ny fanentona no ny atomboan'ny aretina nahazo an'i Tsinjo. Le tena mahazo ny zanako tompoko dia marary mafy aty amin'ny hôpitaly izy. Dia efa natao ihany fitsaboana rehetrarehetra dia efa lany vola be izay tompoko dia nanana trano azo kely izay. Dia namidy daholodaholo ny entana dia vilany sy vilia tompoko sisa ny ao an-tranonay dia nianatra tamiko tompoko ilay vidin'ilay fanafody iray tapitrisa dia tsy manana intsony aho tompoko ny jaboko ilay zanako dia vola nampiasa volan'ny CD andoha tampenaka
PAPM za dia nisy ambin'ny entana kely efatretra ny ambin'ny tao dia naondrako hoe mbona amonjeko ilay fanafody ihany tompoko dia anankefatra ny vitanay dia tsonytolo izy nefa nitsitrana ilay zanako dia izay tompoko natonga nanangataka eraka amoron-dalana nandeha nitsabo ilay zanako kely dia natrany isitrihana ary izay tompoko efa tsy misy trony nefa ilay zanako mbola tsitrana va marary mafy olo izy tompoko dia mifanitona dia tsy mahatsiaro tena nandritry ny ray andro tontolo dia nandeha izay dia nentina tatehan'ny hôpitaly izy dia narary dia mbola tsy mahatsiaro tena izy tompoko hatramin'izao mbola tsy mifo mbola tsy nitomany mihitsy ny teto amin'ny akabeny ny menengo encéphalite tuberculeuse no mahazo antsinjo tsy nijana teo anefa fa nahitana mikroba ihany koa tao amin'ny lohany folo amin'ny fanafody tienama no ilaina amin'izao ary mitetina ray tapitra izariary izany mbola mila vola akoatra izay anefa izy ireo amin'ny fitsaboana azy aorian' izay izany niditra tato aminay a dia ny fanintona be dia ny tena mahazo anazy izany araka ny examen paraklinika rehetra natao a dia hoe voan'ny menengo encéphalite d'origine tuberculeuse izy dia ambonin'izay a misy mikroba hafa ilay izy dia bacterie multirésistant dia izay izany tena ilavany an'ilay tienam dia efa mbanezaka ihany ny fianakaviany tsinjo a nanome ny vidy an'ilay fanafody vidy an'ilay tienam dia mba navidy izy nandritry ny efatrandro dia vita ilay efatrandro dia tsy navidy tsony dia nijanona fanafodiny tsinjo dia niverina nanavy be indray tsinjo amin'izao fotoana izao izany a dia misy stationnaira be foana ny an-tany satria izany ilay fanafody tapaka dia mila verina hatramin'ny voalohany mba afahana miaro amin'ilay hoe tsisy resistance tsony rehefa avy eo dia mila verina hatramin'ny voalohany izany ilay antibiotika mandritra n'ilay folo andro indray araka izany mangataka fanampiana ho an'izay malala tany ity ireny mpianakaviana izay miady rery amin'ny fitsaboana tsinjo amin'izao fotoana izao dia mba mangataka fanampiana tompoko amin'izay malala tanana rehetra mba hitsaboko ny zanako fa tsy manana tompoko ao amin'ny hôpitaly be felatana no ahitana azy mianaka ao amin'ny batiment pediatria ao amin'ny efitrano fito sy roanjato afaka lefa any amin'ny larana 032 92 297 60 ny vola entina hanampiana azy mianaka eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena roa volana mialohan'ny fividianana ho filoham-pirenena any frantsa ny sokatra ny fanadidiana momba ny françois fillon sy ny fianakaviany ny parquet national financier no miandraikitra ny raharaha noho ny fanodikodiana ambolam-panjakana fanaparam-pahefana amin'ny fananam-bahoaka ary ny fanaovana kitrano an-trano ary tsy nanaovany fanambaram-pananana aorian'ny fividianana no ivoaka ny valin'ny fanadidiana france 24 Lorsque François Fillon monte sur scène vendredi soir à Maison Alfort, maizina ho an'ny françois fillon candidat ho filoham-pirenena frantsainy andromaly rehefa miverina mizotra tsara ny fampelezan-kevitra nilatsaka ny fanapaha-kevitra ny parke momba ny fanadidiana tao amin'nyity farany sy ny manodidina azy minitra vitsy talohan'ny akarany andray fitenenana tao maison alfort fantatra fanampiakary no raharam-pitsarana tsy maintsy toizana hatramin'ny farany izany hoe lasa information judiciaire nyresaka asa matoto voalaza fa nandraisan'ny penelope fillon vola hatramin'ny enala stiloeturo tamin'ny vola parlementaira senatera ity candidat filoham-pirenena ankehitriny ity juge d'instruction tery no nametrahan'ny parke ny raharaha rehetra nanomboko omaly alina izay anapaka ny fisokafa ny fanadidiana makasika ity kandidat repoblikana ity raha tsy ivina valandry lasa izay no efa nilaza nomboka fanadidiana ny parke izay miara-miasa mpitandro filaminana matihana amin'ny resaka fitantanam-bola nilaza kosa ny manodidina ny françois fillon fa resaka politika natao tsy alan'ny anty kandidat iraikavanana ity izao raharaha izao ankoatra ireo juge d'instruction misa telo manana to tantaratasy mitovy amin'izy ireo ihany koa ny mpisolovavanyity kandidat ity tsy ahasakana azy tsy latsaka ihany koa izany ka porofony amin'ny vahoaka frantsay rehetra fa tsy mora korotanina izy ary mahavita hatramin'ny farany tamin'ny fiandohan'ity raharaha ity nilaza i françois fillon fa raha miakatra ho information judiciaire izany hoe raharaha azo tsaraina ity fiampiangana azy ity dia hijanona tsy faninao fidiana filoham-pirenena frantsay izy omaly anefa nivadika tamin'io tenio izy ary nilaza fa hanoa ny fananana
Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany any Syria, andro faharoa amin'ny fifampiresahana amin'ny ampihavanana ny Damas sy ny mpanohitra siriana omaly tsy nahavita nametraka. Fifampiresahana tany Genève ny firenena mikambana mitombo avo roa eny anefa ny herisetra ao homa amin'izao fotoana izao. France 24. Andro faharoa amin'ny dingana vavao amin'ny fifanarahana ny Genève miaraka amin'ny fanjakana ao Damas sy ny mpanohitra siriana. Miezaka hatrany ny firenena mikambana mba hanatanterahana fifampiresahana amin'ny fampihavanana amin'ny roa tonta. Tsy mbola nisy fanazavana amin'ny antsipiriany amin'ny fifampiresahana avy amin'ny ONU ny zoma teo indrindra teo amin'ny roa tonta. Mitohy ary mitombo ny herisetra misy any Syria na dia efa niato aza izany tamin'ny faran'ny volana desambra teo. Tamin'ny zoma teo, ny fampiresaka hatrany tamin'ireo mpanohitra sy ny fanjakana ary tsy maintsy tohizana ny fifanankalozana mandritra ny farany herinandro hoy Estafana de Missouri. Loha hevitra telo no iala midinika amin'izany: ny fitantanana, ny lalam-panorenana ary ny fividianana. Tsy tanteraka ihany koa hany fanankalozana tsy mivantana atany Genève ny 5/6 teo. Tany an-toerana farafahakely ny asa fampiroroana nahafatesana olona roa no nitranga tamin'ny sabotsy teo. Toby itoeran'ireo mpitandro filaminana tamin'ny antanàna siriana iray no narahany ny Damas maso izay nahitana olona 20 maty. 2000 tués et des millions de réfugiés. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany tsy mbola fahita ny takti tsy navelan'ny Maison Blanche anatrika ny fivoriana fanao isaky ny zoma miaraka amin'ny fianakaviam-benin'ny orinasa tserasera ny mpanao gazety sasatsasany tahaka ny avy ao amin'ny CNN, New York Times, BBC, Los Angeles Times, ny tambatsera Politico, BuzzFeed, ny The Huffington Post izay isan'ny goavana any antoeran'ity fivoriana ity izay iresahana na ireo vaovao misongadina mandritra ny herinandro tontosain'ny mpitondra teniny Donald Trump sy ny Spicer, ampangain'ny filoha amerikanina ho mpamafilaingy sy mpanova ny vaovao tena marina ary manome vahana ny favoritisma ireo gazety sy orinasa tserasera goavana ireo. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no manakatona ny fiarahantsika tamin'n'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka izany hatramin'ny faran'ny fotoanantsika manaraka amin'ny alatsinainy amin'ny 8:00 mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Nous avons fait la prime dans ABC News.